Nahazo anay Vary Tsinjo a, nahazo Vary Mora, mahazo tosika fameno tompoko sitraka rehetra rehetra. Fananako an'ity tokoa tompoko no nahazahoako an'izay rehetra rehetra izay fa raha tamin'ilay carnet kely anankiray mbola tsy dia misy mamy fa tamin'ity tena mamy tokoa. Raha vao maka taratasy tsy mila mamadibadika intsony fa tonga dia hita ao ny izay zavatra ilaina anay mianakavy. Ohatra hoe haka résidence, haka taratasy momba ny mpianatra na ohatran'izay dia azoko vetivety kely. Tsisy laharana, tsisy n'inon'inona fa tonga dia efa mandroso tompoko izy président dia tonga dia dia mivoaka vao manindry ordinateur izy. Ny fankasitrahako an'ity dia zava-dehibe eo amin'ny fiainako iray manontolo. Tena mora ampiasaina ohatran'ny kara-panondro mainty ity tompoko. Izy io zany dia carnet miaraka amina QR code. Ilay QR code io no ahafantarana ny loham-pianakaviana zany ao anatin'ilay fokontany. Dia io QR code io no mifandray amin'ireo solosaina izay napetraka eny anivon'ireo fokontany tsirairay avy. Ny digitalisation indray na ny fanovana ara-kajy mirindra dia ny fampiharana sy fampiasana an'ireo teknolojia moderina anatin'ny sehatra anankiray. Ny antsika eto moa izany dia ny sehatra ifotony na ny administration locale no ampiasantsika an'ilay izy. Ny tanjona ao anatin'ilay izy dia ny mba hanamoramorana aloha ny fikirakirana an'ireo tahirin-kevitra an'ireo mponina, izany hoe ilay resaka gestion ana données izany. Dia ny faharoa manaraka an'izay moa izany mba hanafaingana an'ireo asa izay eny anivon'ny fokontany amin'ireo fikarakarana an'ireo antontan-taratasy izay omena an'ireo mponina ao anatin'ilay fokontany. Niainga tany amin'ireo registre tany amin'ny fokontany no handrafetana an'ilay carnet manara-penitra. Izany hoe ao anatin'io registre any amin'ny fokontany io no misy ny lisitran'ireo fianakaviana eo anivon'ilay fokontany. Rehefa avy eo ilay izy ampiakarina aty amin'ny centre de saisie izay hanaovana an'ilay numérisation an'ilay document izany. Izany hoe atao saisie ao anatin'ilay application e-fokontany ny lisitran'ilay olona tao anatin'ilay registre. Rehefa vita izay zavatra izay dia manao an'ilay miroso avy hatrany isika ao anatin'ilay impression an'ilay carnet, dia ny responsable eo anivon'ny fokontany no mizara an'ilay carnet any anivon'ireo tokantrano tsirairay avy. Misy eo amin'ny 1094 eo no manana carnet vaovao eny eny am-pelatanana. Eo amin'ny 90% eo izany no efa manana carnet. Efa voamarika ao anatin'ny ity ordinateur ity daholo ny mombamomba anao. Dia tsy afaka manao risoriso ianao na kolikoly aty anivon'ny fokontany intsony. Izao izany haingana be ny famoakana amin'ny resaka certificat.